Tolorana ny Arabia aloha rivotsery ajaina izay mbola tafiaraka aminay amin'ny alalan'izao fampalalam-baovao ny fahitalavitra matevy izao. Andeha ry omenanao avy hatrany ireo lohatenim-baovao izay isan'ny hoarahantsika atao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao. Notanterahana io maraina io ny fanaovantsony ny paikady nasionaly entina miady amin'ny korokoro izay notanterahana teny lapampanjakana teny Avoloha. Mahakasika kosa ny eo amin'ny tontolo ny fahasalamana dia androany ho fanamarihana ny andehan'ny faharaika amby roapolo amin'ny aretina Alzheimer ka nosokafana tamin'ny fomba ofisialy. Tsy adino ihany koa mitondra anao ireo akon'ny politika maro samihafa ka andeha eo amin'izay kakon'ny politika izay avy hatrany no isantarantsika ny fotoanantsika ka makasika indrindra ny vokam-pividianana. Taorian'ny fanambarana tamin'ny fomba ofisialy ny vokam-pividianana ben-tanàna sy mpanolo-tsaina andrasana ny famindra-pahefana eo amin'ny mpitantana vaovao sy ny teo aloha ho an'ny kaomina Antananarivo renivohitra tsy mbola voafaritra aloha atreto ny fotoana anaovana ny famindra mindrapahefana ndreo zay resika ary ny fanadidiana nenti ny vola ravoavy eo amin'ny sary ny tsiry rakoto arsan ori ny famorian'ny ministeran'ny atitany sy ny fitsinjara-pahefana ny ben'ny tanàna vaovao vao afaka tanterana ny famindra-pahefana eo amin'ny ben'ny tanàna vaovao voafidy sy ny mpitantana teo aloha mandrapisin'ny famindra-pahefana eo amin'ny PDS colonel joseph ramiaramanana sy ny ben'ny tanàna Antananarivo vaovao Lalao Ravalomanana mitony asan'ny eo anivon'ny kaomina Antananarivo renivohitra. Efa fantatra moa zany ny vokatra ny fifidianana efa mivalo ofisialy a dia eo ampiandrasana ny mpitondra ny tanàna vaovao a izay voafidim-bahoaka dia tsy mitsahatra manohy ny asa fanaony ny tanàna Antananarivo ny asa servisy publika zany a ny fandaminana ny tanàna amin'ny lafa fahadiovana fifaneraserana sy ny asa maro hafa izay takinny tanàna sy mipony ao aminy amin'ny mpitondra tanàna Antananarivo. Andry Rajoelina no ben'ny tanàna voafidy farany ny tantana ny tanàna Antananarivo ny taona fito sy roa arivo sivy sy roa arivo. Filohana delegasiona manokana trany no nitondra ny renivohitra. Maro ny asan'ny miandry ny ben'ny tanàna vaovao ho fanarenana Antananarivo ao ny fanadiovana ny renivohitra. Ny momba ny fako manokana fako hatrany amin'ny 20 taonina isan'andro amin'ny maintany ary mihoatra lavitra an'izany amin'ny fotoam-pahavaratra no raofin'ny mpiasan'ny kaomina. Eo ihany koa ny fandaminana ny fifamovozana ny famahanany olana amin'ny fitantanana ny tseny sy ny fiantsonany fiara. Anoho ny asa izay efa nataon'ny mpitantana teo aloha ihany koa araka ny nambaran'ny talen'ny serasera eo anivon'ny kaomina Antananarivo renivohitra. Ny asa miandra ny mpitantana tanàna vaovao moa zany a dia izay asa efa nataon'ireo mpitantana mifandimby teo aloha rehetrarehetra ny tsara songanina sy singanina manokana angambany zao a dia tsy ampifantatrantsika zao fa ao anatin'ny fotoana fidiran'ny mpianatra indray ntsika amin'izao fotoana zao a zany hoe midika zany fa misy ny mety fitohana fifamovoizana eny amin'ny lalambe eny. Ho avy koa rehefa tsy ho ela ny fotoanany orana sy ny fiakaran'ny voankazo ho isan-karazany a izay mety hitarika loto bebe kokoa noho ny haintany ny andro maina ary rehefa tonga ny orana dia tsapantsika zay tato anatin'ny telo na efa taona nyfanesy izay fa mihamafy ny rivodoza ny orana noho ny fiovaovan'ny toetrandro. Dia zany koa zany tsy maintsy atrehan'ny mpitondra ny tanàna Antananarivo a atsoatsy zany dia ankoatran'ny programma izay heveriny sy ny ekipany zany a fa tokony hoentiny ary izany moa zany asa efa natao foana hatramin'izay e fa le mpitondra vaovao a izay voafidy zany no misafidy hoe ato ny lalana alehako a zao no ataoko laharam-pahamena fa izay ny zavatra misy eto Antananarivo amin'izao fotoana izao. Mbola tsy voafaritra aloha hatreto ny fotoana anatanterana ny famindra-pahefana eo amin'ny PDS Antananarivo sy ny ben'ny tanàna vaovao Lalao Ravalomanana.